vavaka isika rehetra tompo. Misaotra anao izay ry Andriamanitra ray zanaka fanahy masina, no ny nanomezanao anay indray ity fotoana ity ahafahanay mihaona aminao eto Ankaramalaza. Ianao Jesosy no nitondra anay eto amin'ity toerana ity hihaona aminao, tonga etoko ny zanaky ny fifoazana rehetra, hihaino anao, hanatrika anao ary handray ny teninao, satria ny teninao no mahavelona anay. Mamela anay ianao Jesosy, diovy izahay, torotoroy izahay mba ho tonga fonofo aizanay mandray ny teninao. Aza velanao hialamaina Jesosy ireto vahoaka marobe izay tonga eto Ankaramalaza ireto, fa sokafy ny fony, omeo fonofo mahay mandray ny teninao, ary indrindra mba hamoa eo amin'ny fiainany izany teninao izany. Mangataka indrindra koa izay ny fanahy masinao mba hanokatra ny fonay, hanazava ny teninao, mba ho takatra ay Jesosy ny zava-dalina izay fonosy ny teninao. Amin'ny anaranao Jesosy no angatahako izany vavaka izany. Amen. Ny voalohany teny ryavana dia miaraba antsika rehetra nomeny Jesosy indray izao isan-taona eto Ankaramalaza izao ionantsika aminy, ary miaraba andreo mpanaraka an'izao fanompom-pivavahana izao amin'ny internet. Misaotra ny tobilehibe Ankaramalaza nanome anjara ny tenako. Ny anjarantsika amin'ity maraina itya dia mitondra ny lohateny hoe ny nisamborana an'i Jesosy sy ny nitsarany sy nedrona azy. Ny nisamborana an'i Jesosy sy ny nitsarany sy nedrona azy. Fampianarana soratra masina no ataontsika, ka mangataka antsika rehetra mba hanokatra ny Baiboly satria maky soratra masina isika. Lava be ity anjarantsika ity satria misy andiny anoany amin'ny 40 anoany. Noho izany dia toy izao ny fomba anaovako azy. Tsy hovakintsika ireo andiny soratra masina rehetra izay anankinana an'ity fampianarana ity, dia ny Matio toko fa 20, Matio toko fa 20 ny andiny fa 30 ka hatramin'ny andiny fa 15. Matio toko fa 20 ny andiny fa 30 ka hatramin'ny andiny fa 15. Fa izao no anaovantsika azy. Nozaraiko ho manana lohahevitra maromaro izany, voalohany, faharoa, fahatelo. Ka ny fizarana voalohany dia hitantsika eo Matio toko fa 20 ny andiny fa 30 ka hatramin'ny andiny fa 15. Io ny voalohany, izay nomeko lohateny hoe lohalika sy torimaso. Ny fizarana faharoa dia ny Matio toko fa 20 ny andiny fa 17 ka hatramin'ny andiny fa 15. Matio toko fa 20 ny andiny fa 17 ka hatramin'ny andiny fa 15, izay nomeko lohateny hoe fitiavana sy sabatra. Ny fizarana fahatelo dia ny Matio toko fa 20 ka ny andininy fa 17 ka hatramin'ny andininy fa 15. Matio toko fa 20 ny andininy fa 17 ka hatramin'ny andininy fa 15, izay nomeko lohateny tsotra hoe ny famarinana sy ny lainga. Isaky ny miditra amin'ny lay fizarana kely isika dia maky ny andininy soratra masina izay hitako fa tandrify kokoa, tsy izy rehetra no hovakintsika fa ny sasany amin'ireo ihany. Hiditra amin'ny voalohany sika ary ny lohalika sy torimaso. Matio toko fa 20 ny andininy fa 30 ka hatramin'ny andininy fa 15, fa ny hovakintsika dia manomboka eo amin'ny andininy fa 30 ka hatramin'ny andininy fa 13, ny andininy fa 30 ka hatramin'ny andiny fa 13. Mahafinaritra kokoa raha miara-mamaky daholo isika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy. Ary Jesosy mba amin'ny mpianany dia tonga tao amin'ny saha anankiray atao hoe Getsemane. Ary hoy izy tamin'ny mpianany, mipetraha eto aloha ianareo raha mbola mankeroa hivavaka aho.
Ary nitondra ny Petera mba amin'izy ireo lahy zanak'i Zebedio izy dia nalahelo am-po sy ory indrindra. Dia hoy izy taminy, fadiranovana loatra ny fanahiko. Toy ny efa ho faty mitoera eto ka miara miaritory amiko. Ary no nandroso kelikely izy dia niankokaka ny vavaka hoe, raiko, raha azo atao dia aoka esorina amiko ity kapoaka ity, nefa aoka tsy ny sitrapoko ane no atao fa ny anao. Ary nankeo ampianatra izy ka nahita azy matory dia hoy izy tamin'ny Petera, hay tsy mahazaka ny miaritory amiko na dia ora iray ihany aza ianareo. Miareta tory sy mivavaha ianareo mba tsy hidiranareo amin'ny fakampanahy. Mety ihany ny fanahy fa ny nofo no tsy manan-kery. Fotoana sarotra teo amin'ny fiainan'i Jesosy ity atrentsika ity. Efa fantany tsara fa hatolotra eo an-tanan'ny mpanota izy. Ho vonoina izy. Halambaraka izy. Ny zavatra nataon'i Jesosy voalohany riavana, satria tena tsapany fa mafy izany. Tsy zakany maha olombelona izany. Hitantsika ny alehibeny antsoina hoe fahatongavan'i Jesosy ho nofo, ilay manofo olombelona azy. Ny sarangotra etseroa ilay zanak'ondry tsy misy kilema mitady izay hisarangotany ho afaka amin'ity fahoriana ity. Fantatr' Jesosy tsara fa voalaza an'ireo mpaminany rehetra ao amin'ny testamenta taloha fa angina ny ray mandritra ity fotoana ity handao azy ny rainy. Fa havelany ho irery izy hiatrika ny fahoriana rehetra. Tsy zakany manofo azy. Nentiny ny mpianatra niakatra nakao amin'ny fatry ny tendrombohitra Oliva, misy zaridaina anankiray antsoina hoe Getsemane izay niarahany tamin'ireo mpianatra ireo. Noteneniny reto mpianatra mba hatory ao amin'ny zoky kely anankiray. Fa misy vitsivitsy tamin'ireo mpianatra ireo, dia Petera, Jaona ary Jakoba nentiny hiakatra ho eo amin'ilay vohitra kely na ilay zaridaina antsoina hoe Getsemane hivavaka. Toerana tena mamin'i Jesosy ity toerana ity, satria matetika loatra izy no miaraka mpianatra. Rehefa reraka izy amin'ny asa maro sy ny sisa dia mankeo Getsemane sy ny mpianatra, miala sasatra ary indrindraindrindra koa mivavaka, midinidinika amin'ny mpianatra. Dia rehefa tonga ity fotoana tsarotra amin'ity dia nentiny reto mpianatra telo izay azo lazaina fa akaiky ny fon'i Jesosy ireto. Ireto mpianatra telo reto ihany koa no nanatrika azy raha niova tare izy tao amin'ilay toerana niovany tare izy. Tsy takatry ny mpianatra mihitsy ny fahorian'i Jesosy tamin'izany fotoana izany. Jesosy niataka azy niteny hoe mipetraha eto anareo miareta tory. Tsy niteny loatra izy hoe mivava fa miaraha miaritory amiko ho Jesosy. Aza matory mihitsy. Hitantsika amin'izany fa tena mafy aminy tokoa ity fahoriana izay hiatra amin'ity. Tandremo, aza mandao amitsy ianareo satria fantany fa ny rainy dia angina sy andao azy. Ny mpianatra vao niala fotsiny Jesosy dia nierotra natory. Jesosy kosa nandohalika niankohoka. Raha mijery ny matoanteny grika izay voalazany Matio eto isika dia manambara fa niankohoka ny tarehiny ao ambany izay anankiray amin'ireo fomba fanaon'ny Jiosy rehefa mivavaka izy. Raha nanao fitsidiana nyity fatra ity ny tenako dia tena faly tokoa hoe hoeo Getsemane ahitan'ilay toerana nandohalian'i Jesosy. Ary nidobodoboka tokoa ny foko satria ho iaho hoe mba handohalika eo koa aho. Diso fanantenana aho satria tsy misy an'io toerana intsony ankehitriny fa fiangonana nangezabe no mitsangana eo ankehitriny. Nivavaka Jesosy, nandohalika izy, niankoka izy ary vavaka tsotra no nataony. Raha io, raiko,
esoroam kity kapoka ity niteny hoe kapoka dia manambara fahoriana lehibe izay tsy maintsy hosotroina ary ny nampiasan'i jesosy hoe kapoka dia efa milaza fa zavatra tsy maintsy sotroina ity raha atao amin'ny fitenitsika dia hoe dado raha mety mianta aminao aho esory amiko ty fahoriana ity fa tsy zakako nefa dada raha tsy mety raha tsy zany ny sitrako ao dia tsy maninona fa hoentiko ihany izany ho zakaiko ihany izany ny vavaka nataon'i jesosy sy eto ry havana dia tsy milaza akory fa hitsoaka ny fanavotana antsika izy fa manofo azy mangiry firy loatra ilay fahoriana dia nangataka izy sao dia misy fomba hafa azo ny rai ny atao anatanterana nyity famonjena ity satria mavesatra loatra taminy izany ny mpianatra jesosy nampiasa ny lohalika fa ny mpianatra kosa natory jesosy ny vavaka nandritra ny ora iray ny vavaka tsy ankijanona jesosy fantatsika fa ny lohahevitra lehibe dia ny hoe esory ity kanefa dia ny vavaka teo jesosy nandritra ny adindray ary voalaza ny filazantsara hafa fa nipotrapotraka tahaka ny rany dinitry jesosy tamin'izany tsy mora izany ry havana mitovy amin'ilay zanakory tsy misy klema izay hoentina ao amin'ny tempoly izay manondro ny lohany ho tapahana mangadilady noho ny fitiavana antsika namaly azy ve ny ray namaly ny andriamanitra ray amintsika manko rehefa tsy tanteraka ny zavatra angatantsika dia ozy hoe ozytsika hoe tsy namaly vavaka izy namaly vavaka andriamanitra fa mbola lehibe aminy isika ianao izay tonga eto ny famonjenao lehibe lavitra noho ny ty fahoriany zanany dia namaly izy hoe tsy anaka tiako ianao sarobidy amiko ianao nefa mbola sarobidy lavitra amiko ny famonjeny ny fanahiny reto olona rehetra izay ho very mandrakizay tsy maintsy maty ianao tsy maintsy atao sorona ianao tsy maintsy hiatitra ny fahoriana rehetra ianao isolo izao tontolo izao namaly andriamanitra saingy nanao tsia tamin'ny zanana izy mba hanaovany eny amintsika ankehitriny ry havana dia toa verivery ny fisaina mikasika ny vavaka toa matoritory ny fifoazana toa tsy ampy vavaka isika tsy ampy fandoalehana isika ino moa natao hoe vavaka dia ho tsika hoe ny atao hoe vavaka dia firesahana amin'andriamanitra marina tokoa izany fa ny atao hoe vavaka ry havana dia ny famelantsika fisokafantsika hidiran'andriamanitra amin'ny alalan'ny heriny kanefa izao rehefa mijery antsika izy dia tahaka ny vatolampy vatolampy satria itsika maloto tsy masina maditra tikomy ary dia tsy afaka miditra ao mihitsy andriamanitra amin'ny fahamasinany ny ataony voalohany dia ny mamakivaky antsika sy ny manorotoro antsika amin'ny alalan'ny teniny voalazany soratra masina ry havana fa misy toerana roa ihany tena mamin'andriamanitra indrindra inona ireo ny lanitra izay fitoerany sy ny fotorotoro sy mangorakoraka hitantsika izany eo amin'ny isaia toko fahafito amby dimampolo ny andiny fa dimy ambin'ny folo isaia toko fahafito amby dimampolo ny andiny fa dimy ambin'ny folo ao amin'ny toerana avo sy masina no onenako ary ao amin'ny torotoro fo sy ny manetry tena hamelombelona ny fanahiny manetry tena sy hamelombelona ny fo ny torotoro fo fantatry fa manana lisitra be deaibe ianao raha tonga eto ankara malazy mangataka vady angamba mangataka asa mangataka trano sinsisa fa ataovy lisitra voalohany ao jesosy home fo torotoro a
Tortur tenao sy ny fibebahana. Satria io ny lalana idiran'i Jesosy ao amintsika voalohany indrindra. Fa ho reraketo ianao. Ho reraketo isika. Hivavaka sy tomany. Raha tsy manana fotortoro. Tsy hiaino antsika, Andriamanitra. Ny vavaka akory havana dia miaro antsika. Miaro ny vavaka. Io ny soa voalohany izay azontsika mivavaka. Rehefa mivavaka isika, tsy dia tiako loatra ilay miteny hoe, Jesosy irao ny anjelinao. Manana fomba marobe Andriamanitra hiarovana antsika. Tsy anjara antsika ny miteny aminy hoe, Jesosy anjelino ira. Fa ataovy tsotra hoe, arovy aho Jesosy. Misy an'ity tantarany kristianina iray. Ity kristianina ity dia mpivarotra mandehandeha izy. Dia rehefa mandehandeha izy dia mitondra ny entam-barotra ny miaraka aminy. Dia misy jiolahy maromaro izay manaraka azy, hanafika azy. Fa izy tena olona mpivavaka, tena nivavaka tamin'Andriamanitra. Isaky ny ala izy, eny an-dalana izy dia mivavaka hoe arovy Jesosy, arovy Jesosy, arovy Jesosy. Dia izao ny mahagaga. Hanafika azy ireto jiolahy ireto. Fa rehefa tonga eo dia mahita rindrina mandrangeza be. Manodidina an'ilay toerana izay misy azy. Dia tsy tafiditra ao mihitsy ny jiolahy. Mifindra amin'ny toeran-kafa izy, fanoroany. Mitovy amin'izany ihany. Mahita rindrim-be ireto jiolahy tsy tafiditra ao mihitsy. Ary fahatelo dia nanaraka eny ihany izy a. Dia nahita fa misy lavaka kely azony ireto jiolahy ireto hidirana ao aminy. Ary dia tafiditra tao aminy izy. Rehefa niditra tao aminy izy dia niresaka taminy. Hoe ambarao anay ny tsy ambaratelonao. Inona no mahatonga anao isaky ny toerana rehetra andehananao dia misy mandrangeza be manodidina anao. Dia ozy ilay kristianina tsy manana tsy ambaratelo hafa aho. Fa isaky ny mandeha aho dia mivavaka amin'i Jesosy ny arovany aho. Fa androany dia reraka loatra aho. Ka zara raha nisokatra ny vavako ny vavaka. Riavana. Tena fiarovana ho antsika, Andriamanitra. Mitondra fiarovana amintsika ny vavaka. Tena Andriamanitra miditra amin'ny fiainantsika. Ka manemotra antsika manao manda fiarovana ho antsika. Fahatelo. Ny vavaka dia andresentsika ny devoly. Voalazan'i Jakoba tsara izany. Ko dia maneke an'Andriamanitra ianareo. Ary manoerany devoly. Dia andositra anareo izy. Ary za dia milaza tsara amintsika rehetra. Na dia ianareo mpiomana izay atokana aza. Raha tsy miambina. Dia azony devoly atao tsara ny misakana anao tsy ho voatokana. Nisy tantara anankiray teto tamin'ny taona 1900. Voalohany natongavako teto amin'ity toerana ity izany. Io taona 1900 io dia fady 50 taona ny tobo lehibe Ankaramalaza. Mbola velona teto tamin'izany fotoana izany mama. Ary dia nandritra ny fotoam-pivavahana dia nipetraka tao ambadika rideau iray izy. Fa rehefa tonga ny fotoana izay anaovany tsy tadidiko tsara na fampaherezana izay dia navoaka avy ao izy. Ary niaraka tamin'izay dia nisy demoniaka be dia be nihetsika teto amin'ity toerana ity izany. Ary mpiomana anankiray izay efa niakanjo fotsy andeha ho atokana nihetsika demonia teo izany. Ary tsy voatokana izy tamin'ny fotoana io. Ny fanenjehan'ny mpiandry rehetra erana Ankaramalaza ity mpiomana ity. Ratsy miambina isika. Ka matory tsy mivavaka dia tafiditra ny devoly miady amintsika. Ankehitriny riavana dia malaza loatra izany fatahorantsika ireo herin'ny maizina eto amin'ny firenentsika ireo.
voalaza fa misy an'izany satanisme izany hono hoe misy an'izany framason izany hono hoe ao anatin'ny fiangonana hono izany tsy maharesy ny zanaky ny fifoazana ireo raha tena mandoalika mivavaka izy raha mivavaka mandoalika sy miankoka amin'andriamanitra ny zanaky ny fifoazana rehetra hirodana ny fanjakan'ny satana rehetra eto amin'ny firenentsika ary antso avo ataoko eto androany izany mba hitsangana ny zanaky ny fifoazana rehetra hivavaka handroaka demoni eto amin'ny firenentsika ny zavatra farany amin'ity fizarana voalohany ity dia izao ny vavaka marina dia tsy fanerena an'andriamanitra fa hataka tsy manery an'andriamanitra isika tsy manana fahefana na dia kely aza isika hilazana fa tsy maintsy izao andriamanitra ary na dia ny fomba fivavakatsika aza dia tokony amboarina mba ho hitovy amin'ny any tompo nefa raha tsy sitraka ao izany dia aoka ho tanteraka aoka tsy ho tanteraka izany fomba fivavaka izany no fivavaky ny zanak'andriamanitra hitra ny fizarana faharoa itsika dia ny Matio toko fa enina amby roapolo ny andiny fa fito amby efapolo ka hatramin'ny andiny fa enina amby dimampolo Matio toko fa enina amby roapolo ny andiny fa fito amby efapolo ka hatramin'ny andiny fa enina amby dimampolo fitiavana sy sabatra ovakintsika manompoka amin'ny andiny fa sivy amby efapolo izany miara-mamaky isika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy ary niaraka tamin'izay dia nanatona an'i Jesosy izy ka nanao hoe finaritra Rabi dia nanoroka azy fa hoy Jesosy taminy ry sakaiza atao izay nalehanao eto dia nanatona ny olona ka nisambotra an'i Jesosy ary nitana azy rindrina anankiray tamin'izay momba an'i Jesosy ninjitra ny tanany dia nanatsoaka ny sabany ka nikapa ny mpanompo misorona be ary nahafaka ny sofiny fa hoy Jesosy taminy ampidiro amin'ny trano ny sabatra ao fa zay rehetra mandray sabatra no vonoina amin'ny sabatra ary ataonao va fa tsy mahazo mangataka amin'ny raiko aho dia niraka anjely tsiombo roa ambin'ny folo legiona hoe ti amiko izy ankehitriny raha izany dia atao ahoana no hatanteraka ny soratra masina izay milaza fa tsy maintsy ho tonga izany ary tamin'izany ora izany dia niteny tamin'ny vahoaka Jesosy ka nanao hoe mivoaka mitondra sabatra sy langilangy sambotra ahy toy ny sambotra jiolahy va ianareo isan'andro dia nipetraka nampianatra teo ankianjan'ny tempoly aho nefa tsy nisambotra ahy ianareo fa izany rehetra izany dia tonga mba hatanteraka izay voasoratry ny mpaminany ary tamin'izany dia nandao azy ny mpianatra rehetra ka nandositra ny fampianarana soratra masina izay enintsika ho maly mikasika amin'ny pasika no alohan'izao soratra masina anjarantsika androany izao namadika an'i Jesosy Jodasy tamin'ny vola telopolo ilay vola izay voalaza eto dia hitantsika amin'ny eksôdôsy toko faraiky amby roapolo ny andiny fa roa amby telopolo eksôdôsy toko faraiky amby roapolo ny andiny fa roa amby telopolo vola izay omena ny tompony andevo anankiray raha ohatra ka totony ny omby ilay andevo ino ny dikan'izany eo i masin'ny Jodasy ity Jesosy ity dia tena tsy misy vidiny mihitsy kanefa raha ny marina dia vola be ihany lay vola satria tombanan'ireo mpikaraka eo eo amin'ny dimy arivo dolara io vola io raha zaho aloha nahazo an'izany tokoa mety mba tsikitsiky kely ihany aho vola be zany voazony Jodasy ilay vola dia lasa izy nankany amin'ny mpisorona be sy ny loholona ary ireo mpisorona be sy ny loholona ary ny mpanoradalàna dia naniraka ny miaramila ny tempoly satria misy karazana polisy zay mpiandry ny tempoly ireo no nirahany mba hisambotra an'i Jesosy maninona satria ahihina ho olona mpikomy ity Jesosy ity ahihina ho olona hanangana fanjakana vaovao izay androdana ny fanjakan'ny romana noho izany dia natao feno tsara ny miaramila mba hisambotra azy nahita izany Jodasy petera azafady fenofeno ny fony ina daholo reto
Judas izay anakiray taminay ve dia vitan'izao. Nanome famantarana Judas hoe izay horohako. Ny fanorohan'ny mpianatra ny rabi riavana dia fanao tokoa izany, tena azo atao izany. Kanefa amin'ny fotoana manokana ihany no azo anaovana an'izany, fa tsy isan'andro. Ary raha ohatra ka tsy mahazo alalana amin'ilay rabi izay mpampianatra azy ilay mpianatra, ka manoroka ny rabi, dia fanambaniana sy faniratsirana izany. Ary izany nataony Judas eto. Koroka fanambaniana sy faniratsirana. Ary filazany ampay be maso fa izy dia tsy mpianatra Jesosy intsony manomboka eto. Taitra ny fony Petera. Ity Petera ity moa dia olona mora taitaitra. Ary maro ny kompokaroka no milaza fa niray tendro tamin'ny fikambanana anankiray izay fikambanana mahery fihetsika antsoina hoe zelota i Petera. Dia nahitan'izany Petera no raisiny ny sabatra no firainy ilay miaramila izay hisambotra an'i Jesosy. Nahitan'izany koa Jesosy dia ho Jesosy hoe ahoana ary ty ataonao ty ry Petera? Hamira ihany ianao nefa ny sofiny ihany. Nyraisin'i Jesosy koa ny sabatra dia nikapainy lohany. Izany ve no izy ry havany? Izany ve no izy? Izany ve no voasoratra ao amin'ny baibolinareo? Ino ny nataon'i Jesosy teto? Amin'ny filazantsara hafa aza dia ambaran'ny mazava tsara fa nositran'i Jesosy ity miaramila ity. Satria nahoana? Jesosy ry havana dia tsy manana fahavalo. Tsy manana fahavalo izy. Ary ny zanak'Andriamanitra marina dia tsy manana fahavalo mihitsy. Mampietrehitra indray mandeha, nisy an'ity ramatoa iray izay niantsony pastora amin'ny andro alina. Pastora, avy ao indray ny ianao. Fa izy zany nivadiko hoe ao an-tokotany ao izy mandondona fa tsy hovaiko mihitsy ny trano. Alao faty ao izy. Ity vadiny ity sady mamo no manitsakitsaka azy. Dia ho ilay pastora taminy tsia sokafy ny trano fa vadinao izy, ampidira ao an-trano, omeo hanina, amanao rano tsara izy hisasany, dia amboary ny fandriany atoriany satria vadinao izy. Tsy manana fahavalo ny zanak'Andriamanitra ry havana. Tsy manana fahavalo isika. Misy koa pastora iray nafanafana ny tao amin'ny komite mpiangonana. Ary matetika moa ny komite ny fiangonana dia tena mafana tokoa satria misy olona mafana miaraka ao. Dia tsy zaka n'ity pastora ity ilay izy. Izy koa moa avy ranjanana nitsangana izy ka niteny hoe raha tsy pastora dia efa nifatratra tary amin'ny tarehinao ty totohondriko ity. Everin'ny Petera fa tsy afaka hiaro tena Jesosy ry havana. Everin'ny Petera fa Andriamanitra malemy tsy mahefa ninoninona ity Jesosy ity. Ho Jesosy, ataonao ve fa tsy vitako ny mangataka amin'ny ray? Ary dia andefa legiona roa ambin'ny folo izy. Ny legiona iray ry havana dia misy miaramila enina arivo. Izany legiona roa ambin'ny folo izany dia misy miaramila ny hoany amin'ny roa arivo sy fito alina vahoaka kely tsy misy ataony akory izany. Ary naninona moa Jesosy tsy nangataka an'izany raha nandohalika ny vavaka izy? Ina no antony? Satria mavesatra amin'ny famonjena antsika ary tsy miala mihitsy ny toetrany feno fitiavana sy famindram-po. Tsy ampy ilazana ny fitiavany Jesosy ny hoe non-violence. Tsy non-violence ny azy fa fitiavana sy famindram-po. Mahery lavitra ny famindram-pony mihoatra amin'ny hatezerany sy ny fatsapany ny faratseny reto olona ireto. Nantsony tsara Judasy sakaiza.
ni sakaiza ra ni fitin grike ze ampiaseno de ampiaseno amnula miara misakafu ewa mbula tabata sakaiza yenone vo niara nisakafu tam teu niara nisakafu isika teu vita nao venu manao anzou zana tondi sostamini vita ni ulu na izanri avan ni lesna tuantika volua nietu deiti ni vula, vula. Favalo ny fiangonana, favalo ny mino, favalo ny marina ny fitiavam-bola riavana. Nahita ny herin'i Jesosy Judasy, niaraka taminy, fantany tsara fa tena Andriamanitra ity, nahita an'ilay vola telopolo izy, dia namadika azy. Ary zaho mahita koa ankehitriny fa miha milentika tsikelikely ao amin'ny fitiavam-bola ny fiangonana miha milentika ao anatin'ny heniheni ny fitiavam-bola ny fiangonana loterana malagasy ary miresaka vola foana na ao amin'ny fitondrana vola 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 voavidim-bola ndra dia mpanompo n'Andriamanitra azy voavidim-bola ny famarinana vidim-bola ny marina ary voafina ny famarina sy ny famasinana azy indraindray satria ny vola mahery ary ny andraza tsy ampoizinao olona tena olo marina ray aman-dreny zany mivadika rehefa tratra ny fitiavam-bola ry avana tahaka mpianatr' Jesosy ihany ny faharoa na tonga any Judasy namadika azy de ity ny fialonana ny mpianatra hafa ny alona ny mpianatra hafa izy indrindra reto mpianatra zay notsongain' Jesosy manokana zay miaraka aminy ao anatin' zany fialonana zany ihanyko ny fahaverezan-kevitry Judasy very hevitra izy satria ny hevitra izy fa ity Jesosy ity dia hitarika fanjakana izay anohitra sy handravany fanjakan'ny romanina i Judasy dia voalaza mpikaroka maro fa niray tendro tamin'ireo zelota izay mpikomy amin'ny fanjakana romanina ary ny antony nidirany ho mpianatr' Jesosy azy izay nitiavany azy na dia voafidin' Jesosy aza izy dia nahitany an'ilay fomba hanaraha-maso akaiky an' Jesosy na tena ilay mesia izay andrasany zelota tokoa ity Jesosy ity na tsy izy ary rehefa hitany fa tsy ilay mesia nandrasany ity Jesosy ity dia tapa-kevitra izy hivarotra azy amin'ny vola telopolo marobe ry havana kristianina ankehitriny marobe ny kristianina ankehitriny izay te hamorona Jesosy araky ny filaniny Jesosy mpanao fahagagana Jesosy manasitrana mpanome vola Jesosy mpanao rali de miracle ka raha vao mivavaka izy dia tokony raraka avy any an-danitra ny vola sy ny vary sy ny laoka marobe ny tahaka ny Judasy ankehitriny izay miovaova vao afaka omaly dia nampianatra ny filohan'ny fiangonana rahavavy ny mpitandrina ami izao nataony zaho ozy nahita kristianina iray tao aminay izay natao batisa imbalo imbalo mihitra atao fiangonana anankiray aloha izy tsy hitanao ilay Jesosy tadiaviny dia mivadika ary ambadika izy tsy hitandray Jesosy dia mivadika ary izy satria tsy io Jesosy tadiaviny io ilay tena Jesosy avy any Nazareta fa Jesosy mpamonjy ary zay ny mila fitandremana amintsika zay tonga eto ankara malaza hangataka matetika fanao ny olona rehefa andeha ty tsika dia homeny olona lisitra be dia be mba ho entam-bavaka zao ny zanakaina lafanadinana mitady asa misy trano vidinay ary misy taninay miady ny rahalahiko manao an'izao feno ny lisitra ao aminao ao fa ny lisitra voalohany dia ity Jesosy
omeoa ny famonjena ny fanjakan lanitra voalohindrindra hoy ny mpanompony izay nampianatra antsika teto. Farany, fizarana fahatelo farany, Jesosy sy Kaiafa izay hitantsika ao Matio toko fa 26 ny andininy fa 7:50 ka hatramin'ny andininy fa 5:70. Matio toko fa 26 ny andininy fa 7:50 ka hatramin'ny andininy fa 5:70. Fa vakiantsika manomboka eo amin'ny andininy fa 7:50 izany. Manomboka eo amin'ny andininy fa 7:50 mivaky toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary ny lohan'ny mpisorona mba amin'ny sinediona rehetra nitady teny hoentiny hampangalaingan'i Jesosy mba hamonoany azy fa tsy nahita izy. Na dia maro aza ny vavolombelona mandainga tonga teo, ary noho ny farany dia nisy ireo lahy tonga teo izay nanao hoe, "Ile tino ianao hoe mahay mandrava ny tempon'Andriamanitra aho sy manangana azy amin'ny ateloana?" Dia nitsangana ny mpisorona beka nanao tamin'i Jesosy hoe, "Tsy mety mamaly akory va ianao? Inona no hampangany reto anao?" Nefa tsy niteny Jesosy. Dia hoy ny mpisorona be taminy, "Ampianianiko amin'Andriamanitra velona ianao, hilaza aminay raha ianao no Kristy, zanak'Andriamanitra." Hoy Jesosy taminy, "Voalazanao, ary koa lazaiko aminareo, hatramin'izao dia ho hitanareo ny zanak'olona mipetraka eo amin'ny tanana ankavanan'ny hery sy avy amin'ny rao ny lanitra." Ary tamin'izany ny mpisorona be dia nandrehitra ny fitafiany ka nanao hoe, "Efa niteny ratsy izy. Ahoana ny mbola ilantsika vavolombelona indray? Indro efa renareo izao fitenenan-dratsy. Ahoana no hevitrareo?" Ary rena malika nanao hoe, "Mendrika ho eloina ho faty izy." Ity fizarana fahatelo ity dia ny nitondranan'i Jesosy teo amin'ny Kaiafa mpisorona be ho tsaraina. Amin'ny filazantsaran'i Jaona, Jaona toko fa 8:10 manomboka 5:50 dia hitantsika fa nentina tany amin'ny mpisorona be iray antsoina hoe Ana aloha Jesosy Kristy. Ity mpisorona be Ana ity dia ilay mpisorona be teo alohan'ny Kaiafa, sady rafozan-dahiny Kaiafa ity Ana ity. Ny antony dia satria toejavatra manokana ity dia mila hevitra ireo izay manana traikefa kokoa tamin'ny asa mampisorona be ireto olona reto alohany hitondrana azy teo ampisorona be. Ary nay ity Kaiafa ity azy, ity mpisorona be ity, dia voalazan'ireo tantara hafa izay tsy hitantsika eo amin'ny soratra masina, fa hita ihany koa ny fomba niakarany teo amin'izany mampisorona be azy izany. Fa nisy zavatra hafahafa mifangaro tsy fahamarinana sy falotoana maro. Avy eo izy dia nentina nakao amin'ny mpisorona be Kaiafa tamin'ny alina. Raha ny marina dia tsy azo atao mihitsy ny mitsara amin'ny alina, indrindra ady lehibe tahaka an'izao. Sady tsy mpisorona be irery ihany koa no manatrika, fa tokony vory daholo ny mambra rehetra ao amin'ny sinediona. Fa satria zavatra maika ity dia nentina nakao amin'ny mpisorona be amin'ny alina Jesosy. Ary tao amin'ny fotoana io dia nitanjony mpisorona be dia ny hanameloka azy, hitady hanamelohana azy. Rehefa ny maraina ny andro dia nentina izy teo anatrehan'ny sinediona amin'izay. Ny atao hoe sinediona moa dia any dia fivorian'ireo mipetraka, izay ny tena heviny. Fa ny tena asany dia fitsarana, tribunal ny sinediona, sady tribunal lokala izy io zany, izay hitsarana ny zavatra madinidinika, noho ihany koa fitsarana avo tao Jerosalema. Ny mpisorona be no mpitsara ambony tao amin'izany fitsarana izany. Ary dia misy mpisorona sy mpahalalana sy loholona misa 70 izay miara-mivory amin'ny mpisorona be manao an'izany fitsarana izany. Raha zavatra madinidinika tahaka ny alatra, ny lainga, ny fitaka dia raha vao misy mambra telo fotsiny ao amin'ny sinediona dia efa afaka manapa-kevitra izy. Fa raha zavatra ngeza dia tsy maintsy farafahakeliny mambra 23 vao afaka
manapakevitra. Azo antoka izany fa nisy mamy rafarafakely ny 23 nanatrika an'i Jesosy tamin'ny fotoana io. Ny mpisorona be ry havana dia isan'ireo olona tena mora tratran'ny fahalovana mihitsy teo amin'ny tantaran'i Israely. Jerevo tsara mbolany amin'ny bokyny Levitikosy 15:10 tsika ny 50 dia efa mahita fa ny zanaky Arona mpisorona be dia satria nampianta loatra ny zanany dia nidinidra fahatany tao amin'ny masina indrindra tao amin'ny tabernakely izy izay tsy azo atao dia naringan'i Jehovah tao amin'ny masina indrindra ireto zanany ireto. Rehefa niverina avy any amin'ny fahababoana satria tsy nisy mpanjaka intsony dia nianahazo vana ny fahefany mpisorona be ary dia lasa izy no sady mpitarika ara-pivavahana no mpitarika ara-panjakana. Nisy fotoana aza dia tratra ny fahalovana tanteraka ny fitondranny mpisorona be ary dia novidim-bola mihitsy ny mampisorona be tamin'izany fotoana izany eo anelanelan'ny testamenta vaovao sy testamenta taloha. Ary tsy magaga raha tratra n'izany fahalovana zay ihany koa ny mpisorona be Kaiafa eto satria ny masaka ao an-tsainy dia ny sambotra an'i Jesosy sy hamono azy satria manembatsemba anazy ity Jesosy ity. Jamba teo anatrehan'ny fankahalana an'i Jesosy izy. Nisy vavolombelona mandainga nentina teo nilaza izay hijoro vavolombelona mba hahafahana manameloka azy. Zavatra roa no voalaza. Jesosy ho nilaza fa handrava ny tempoly ary hananganazy ao anatin'ny 3 andro. Io ny voalohany. Dia ny faharoa dia nampianianiny Kaiafa mpisorona be izy. Io ny faharoa. Nampianany ianao ve no Mesia na Kristy zanak'Andriamanitra. Ilay voalohany aloha dia ilay hoe handrava ny tempoly sy hananganazy dia tena nolazain'i Jesosy tokoa fa ny heviny amin'i Jesosy sy amin'ireto olona izay mihaino azy no tsy mitovy. Amin'ireto izay mihaino azy tahaka ny Kaiafa ny hoe andrava ny tempoly izy dia andrava ny fahefany mpisorona be izy Jesosy Kristy. Noho izany dia misy loza anjony fanjakany sy ny fitondrany. Tsy mety aminy izany. Fantatry Kaiafa nefa fa tsy ho elohi ny fanjakana romana araka ny lalana romana mihitsy ny resaka blasfemia. Noho izany dia nitady fomba hafa izy satria tsy nahita fomba izy hanamelohana an'i Jesosy dia nampianianina izy hoe ianao ve no Kristy Mesi zany zanak'Andriamanitra velona. Fantatry Kaiafa tsara fa zavatra tena mahasarom-piaron'i Jiosy izany titra izany. Dia namaly tsotra Jesosy voalazanao. Ny titra hoe Mesia dia sady zava-doza amin'i Jiosy no zava-doza amin'ny fanjakana romanina. Amin'i Jiosy dia blasfemia izany faniratsirana an'Andriamanitra satria Andriamanitra irery ihany no mahalala ilay Mesia izay ho tonga amin'ny andro farany hanafaka ny Israely amin'ny vahony jentilisa. Blasfemia izany. Fa ho an'ny fanjakana romanina kosa ilay Mesia dia hanangana an'ilay fanjakana izay handrodana ny ampira romanina. Tsy zakan'ny fanjakana romanina izany. Noho izany dia io no no azo anamelohana an'i Jesosy ambony indrindra amin'ny fomba azo antoka indrindra. Voaheloka Jesosy. Voaheloka izy na dia nampiasa ny tsy fahamarinana aza Kaiafa na dia nampiasa ny lainga aza Kaiafa. Jesosy kosa nijoro tamin'ny marina hatramin'ny farany. Voalazan'ny mpikaroka sasany fa ity no fakampanahy farany nahazo an'i Jesosy. Raha nivavaka izy hoe esory amiko ty ray, mbola tsy nampaninina loatra izany satria mbola tsisy namono azy. Fa eto anatrehan'i Kaiafa ity no fakampanahy
farany raha miteny fotsiny Jesosy hoe tsy izy aho dia afaka izy fa tsy niteny an'izany izy no teneniny mazava tsara fa izy aho izano Kristy izano Mesia izano mpanjaka ny Israely izay hanavitra ny mpanota rehetra ny lesina voalohany antsika tsy hoany eto riavana dia ity ny zanak'andriamanitra dia milaza ny marina ny zanak'andriamanitra dia milaza ny marina ny fiangonana dia trano ny fahamarinana sy ny fahitsiana tsy ny fiangonana mihitsy no ampianatra fiolakolahana sy tsy fahamarinana izao no zavatra ambarako ampianatro isan'andro rehefa mampianatra aza mety tsy isan'andro fa ngamba efa leo ny mpianatro izao nataoko aminy isika pastora no môdely sy fitaratry ny fiangonana izay ataontsika na tsara na ratsy dia alai ny fiangonana tahako miresaka mpitondra fiangonana tsika mpisorona be mpisorona be tratra ny fahalovana sy ny tsy fahamarinana no manatrika an' jesosy nefa mbola nijoratra ny faran'i jesosy ny fahamarinana tsy niala izy ary ampianarin'i jesosy antsika koa izany ny mpitarika fiangonana marina ry havana dia tsy maintsy mampanjaka ny fahamarinana sy ny fahitsiana na dia hitondrany ny mafy aza tahaka an'i jesosy azony jesosy natao tsara ny niala teto nandainga tamin'ireto mpitsara ireto fa tsy nataony izany nijorony hatramin'ny farany izany ary raha te hanana fiangonana marina sy miaino ny fahamarinana sy ny fahadiovana isika tsy maintsy manana mpitondra sy mpitarika ny fiangonana olona marina ihany koa izay tsy azo avilivily amin'ny fahalovana sy ny kolokolo sy ny tsy fahamarinana ino marika voalohany afantarana ny fiangonana rehefa ny ara-panahy ny mpitarika tahaka an'ity mpisorona be ity no mivaralila dia mivaralila avokoa ny fiainany manontolo ary mora aminy tratra ny fahalovana eo amin'ny fitondrana izay ataony aza entina amin'ny fahalovana ny fiangonana miantso antsika rehetra mpitondra fiangonana izay mpitarika ny fiangonan'Andriamanitra aza ampianarina olo amin'ny fitiavam-bola ny fiangonana ampianaro hijoro amin'ny fahamarinana ny fiangonana mampalahelo ry havana fa ny firenena indray zao no miantsoantso ady amin'ny kolokolo fa ny fiangonantsika kosa tamana ao anatin'ny fahalovana sy ny kolokoly isika tokony hampianatra ny firenena iady amin'ny kolokoly ny biankoa ny tonga amin'ny fiangonantsika mampianatra antsika iady amin'ny kolokoly mivadika ny rasa ny zanaky ny fifoazana ny zanaky ny fifoazana dia sira fa tsy masirasira nampianatra ny fianatra oniversité a voaingana andro vitsivitsy zay manao zakabery zareo dia zao no nataoko taminy ianareo ve sira sa masirasira ny sira ry havana dia fitazomana ny zavatra anankiray tsy olo manome tsiro ary fanaovana ihany koa izy io zezika raha jiosy no resahana fa ny masirasira kosa ny levure dia maninona mitondra déformation mampibontsina ary tsy mampibontsina ihany fa mitondra fahalovana eo amin'izay misy azy ary lasa sembola ny fahalovana ny levure ao amin'ny baiboly ny testamenta vaovao isika zanaky ny fifoazana ve sira sa levure ka izay misy antsika rehetra dia henika fahalovana avokoa raha ny kristianina izay 50 mahery izay misy eto Madagasikara maninona ny firenentsika mbola lo tratry ny fahalovana ihany satria angamba itsika levura fa tsy sira miantso antsika jesosy hijoro hitsangana tahaka ny nataony mijoro amin'ny marina hatramin'ny farany farafofonainy
ni tsangana ni jour tamin'ny famarinana izy ka tsy niala tamin'izany. Voninahitra ny ho an'Andriamanitra raisy zanaka ary fanahy masina izay efa azy hatramin'ny taloha indrindra ka ho mandrakizay. Ivavaka isika rehetra. Misaotra anao izay ry Andriamanitra rainay tsara indrindra o, fa nentinao hoeto ankaramalaza izahay hianatra. Hianatra inona izahay? Hianatra ny teninao, hianatra ny fitiavanao, hianatra ny famindramponao, hianatra hanana fiainana mibebaka marina sy fiainana feno fahatorotoroana sy fangorahana. Toerana tena maminao ny tenanay. Hianatra ihany koa izahay mba ho tena fifoazana mijoro amin'ny fahamarinana sy ny fahamasinanao, ka hitondra fahamarinana sy fahitsiana eto amin'ny firenenay izay rotidrotiky ny fahalovana sy ny fahantrana. Mahantra i Madagasikara Jesosy, mahantra amin'ny lafiny rehetra mangataka anao izahay. Midina, midina eto Madagasikara ianao, anafaka ny Madagasikara sy ny fiangonanao ao anatin'izany enieny ny fahalovana sy ny fahaverezana izany. Ary izay zanaky ny fifoazana rehetra izay tonga eto ankaramalaza amin'ity taona ity, ataovy vavolombelona hitondra izany fahamasina sy fahazavana any amin'ny toerana rehetra misy anay, mba ho tanteraka eto amin'ny firenenay tokoa ny hoe Madagasikara ho an'i Kristy, ary ianao Kristy ho anay eto Madagasikara. Dia voninahitra ho anao rery an'i Jesosy, ary ho anay rehetra kosa ny fiadananao. Manaran'i Jesosy sy no angatahako izany vavaka izany. Amen.